izany ako eritreritra ny anao vlog kely fa tsy haiko raha vitako raha tsy ako fa ataoko ihany aloha malady androany dia andehandeha kely miaraka fianakaviana androany a efa tara io a folo fotoana zao amin'izay sasany tsisy bus a dia mandeha tongotra mandeha mandray metro andehandeha aty amin'ny Ronix sy aty amin'ny Ikea izahay izao ary laha dia hariva ny andro dia manendeha. Andeha akany amin'ny Ikea zany zay zao a za mbola tsy mandeha tany amin'ny Ikea mihitsy ary sainena teto ambonin'ny tany de andeha ho any amin'ny Ikea. Nafinaritra be nanjeraka be very fotsiny any olana fa nafinaritra de ody gabazy de ody tsy mivaliny a mitsikitsiky izy de lasa tsy mivaliny a.